Ramanao dire tout que j'en sais que ton commune n'a pas voté, puis d'attaf qui a ni fapan fou, n'a pas ni ton a volé, pour soi qui vine. Denis et Gouzan, tiro d'Alambé, n'a pas dire ni commune puis d'attaf qui a, misa dîme en befapoul. Misa ni lalana et ni lalan fouctanine, si ni rip 8. Zanwe, yurik 8 ou an, m'a pas une commune puis d'attaf qui a, m'a quand même commune à la tine n'a pas ça. Fambola ato anatin'ny commune petit tafika aloha no tao miaraka amin'ny fokotany malaza dia 4 km. Misy koa izany ny efitrano anankiray nitokanana tamin'ny tontolo ny EPP Ambohimahitsy fanampin'ireo efitrano anankitelo izay efa misy dia ny amin'ny lycée publique anapita tafika izay itsika moa no nanangana ny lycée dia misy efitrano anankiroa nitoan'ny Fram, manerana tamin'ny proviseur, dia niarana tamin'ny commune. Dia misy efitrano roa hafa, niarana tamin'ny ministère d'éducation nationale, sy ny commune puis d'attaf. Ny sehatriny sosialy, ny ato anatiny aloha izany dia hoe voaloha daholo ny knaps. Ny karamampiasa koa voaloha daholo. Ny fanadiovana ny canal. Dia efa tsara onana ny commune puis d'attaf satria alohan'ny hatongavan'izao orana izao dia tamin'iny taona lasiny nanaovana ny fanadiovana ny tatatra dia mbola miantoka amin'ny fanadiovana ny tatatra foana ny commune puis d'attaf tamin'ny heritaona koa izany no nividanana n'ilay kibotana koa entina anaovana ny asa fanamboarana sy ny fanalana ny fako tamin'ny heritaona ihany koa no nividanana an'ilay bisikileta le cyclopousy anakivalo entina analana ny fako ny fiarovana indray a sy ny fiaraha-miasa amin'ny gendarmerie sy ny andromasom-pokon'olona tsara tena tsara ny fiaraha-miasa raha toa amin'ny heritaona ny mpangalatra tratra zao a tamin'ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro a dia 5 folo sivy a lasa tsy hafa ny enina atanimoly dia napalahelo a tamin'ny farany taona teo roa andro tamin'ny farany taona dia ny ampy telo indray a ny poteau very tao anatin'ilay orana isaorana eto a ny ministeran'ny fitsarana isaorana ny gendarmerie a zay tarihan'ny commandant de brigade ny feno rivo a zay tena mahafa-po anay eto ampita tafika amin'ny fomba fiasan'ny commandant de brigade ny feno rivo dia isaorana ihany koa ny andromaso pokon'olona zay voatery tsy maintsy nametraka andromaso moa ny kommuna zay lasa mpiasa raikitra eto anivon'ny kommuna miaro ny jiro iny a nandritry ny heritaona zay eto anivon'ny kommuna indray kosany a dia zay brao tsy nanany ordinateur dia nampiana satria ray sisany tsy nanana dia nezahana niomana tamin'ny taona lasiny ho an'ny taona 5 folo sy roa arivo a ka ny vidy tonera na encre moa zany ho an'ny fahaizan'ny olona azy a 5 zany nampidirina tamin'ny farany taona teo midikan'izay ny servisy publika zany mandritra ny taona 5 folo sy roa arivo eto anivon'ny kommuna puis d'attaf a dia tsy misy olana intsony ary tsy hividy intsony a tonera zahay io fa tonga dia ampy anay hatramin'ny janoary a 20 sy roa arivo a ny tonera tonera miaingana ny fomba fiasa eto natsaraina ary namoraina ny fandraisana ny vahoaka ny fifandraisana amin'ny fokontany a vitsivitsy any a ataontsika hoe fokontany 6 folo no afaka nomena tanana tamin'ny taona lasiny noho ny antony a ny impôt syntetika local izay raisina any amin'ny contribution dia fahagagana mihitsiny a fa dia niena be mihitsiny a tamin'ny taona lasiny tsy arak'ilay impôt nahazatratra amin'izay ny IFPB na le hoe impôt foncier sur le propriété bâti zany a io moa zany dia 100% lasan'ny kommuna tamin'ny heritaona izy zany a dia mihoatra noho ny napetraka tao anatin'ny budget primitif a ny vola azo
Dia io moa nentina nanaovana fanamboarana ny tsenany io amin'ny vavalalana io a. Fanamboarana ilay efitrano ato anatin'ny commune dia nanamboaranay ny ampahany amin'ny rivotra 34 sy ny lalana miditra eny amin'ny fokontany Mahazo. Izay amin'ny ankapobeany a ny fifandraisantsika amin'ny chef Zapy a sy ny médecin chef ny CSP2 a dia tsara dia tsara ny fifandraisana. Nampanantena ny ben'ny tanàna fa amin'n'ity taona 5 sy 8 ity a ho an'izay afaka baka ny 8 sy 8 teo na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana fa sekoly kosa eto amin'ny commune iadidinay dia mandefa lisitra zany zareo a dia rehefa tonga ny fotoana zay eritreretina ho amin'n'ity volana janoary ity a dia ame a 500,000 ariary prime zany ho an'izay meilleur afaka baka. Raha ohatra moa tamin'ny heritaona nataony 1,000,000 d'ariary dia satria ny lycée publika na mpitatafika rery nanaovana azy dia afaka nanao an'ilay 1,000,000 d'ariary zay par série série A, série A1, série A2, ny série C, ny série D dia misy 4,000,000 d'ariary natoka amin'ny commune. Fa amin'ity zany ilay izy hosokafana dia izay no mahatonga an'ilay hoe 500,000 ariary aloha no vinavina. Raha ohatra moa ka mety ny kajian sy ny atao hoe ny resaka budget dia mety hoanjea amin'ny commune ihany le homena 1,000,000 d'ariary amin'ireo meilleur élève ireo a. Ny antony dia hoe mba ahafahan'zareo a manao ny fianarandray a any amin'ny anjery manontolo na miankina na tsy miankina ny fanjakana. Olana aloha tamin'ny taona iny a raha toa zahay ka nametraka ny hoe fahaleovantena ara-bola dia tonivin'ny commune dia raha tamin'ny alalan'ny vola tena hoe miditra eto anivon'ny commune zany dia tsy tratra mihitsiny a ilay autonomie financiere fa amin'ny alalan'ny ohatrany hoe asa mandeha dia izay no nanenjehan'ny commune azy. Voateniko mihitsy teo ny hoe voaloha daholony ka mampiasa ray manontolo a tsy anana ny mpiasa trosy zay any knapy zay ihany koa voaloha a fa na izany ary dia tena hita mihitsy hoe miasarotra ny mitantana commune ankehitriny satria na ny subvention avy amin'ny fanjakana ary a dia ataontsika hoe tsy ampy tena 200 volana no iarahana eto a tsy mahavita ray volana kory ny fanampiana avy amin'ny fanjakana folobe zany. Dia le resa-bola zany lasa tena mibahana be mihitsy ny fitadiavana vola dia ny vokadratsin'izay a lasa tsy tena afaka mifantoka tamin'ny resaka hoe fitadiavana an'ireo PTF ny maira zany fa lasa hoe ahoana no ahitana vola, lasa manenjika an'izay, ahoana no andaovana karaman-piasa. Dia na le saina tony ary hoentiny hoe andao mba hijery internet mba hiditra amina ONG misy any an-dafo mba hitady partenariat lasa tsy afaka nifantoka tamin'izay ny ben'ny tanàna. Ny azona atao dia hoe nanentana ny olona hoe itsika rehefa misy vola loha eny anivon'ny commune dia takio lalandava ny kitansy. Izay no lasa fanentanana natao ary anisan'ny tenena tamin'ny heritaona hoe rehefa tsy mame kitansa dia averena ny volanay io izy izy ingy aben'ny tanàna satria ny vola tafiditra amin'ny kesy ihany no fantatra sy ay kirakirainy fa ny ankoatran'izay dia tsy hay mihitsy. Ka raha misy olona milaza fa misy vola no menao droka tsy misy profo moa zany dia tsy ny ben'ny tanàna no mitantana azy. Dia ny vola zany anisan'ny tena lasa olana tamin'ny heritaona. Ny ankoatra ny vola resaka valeura fidisera indray a tsy dia nanana olana loatra aloha tamin'ny heritaona iny. Ny livre de famille any nisy fotoana tsy misy tany amin'ny imprimerie nationale ka minefa moa izahay commune manodidina mifamonjy dia teto amin'ny commune manodidina izay no nindrana livre de famille a dia no misokatra ny imprimerie nationale dia naverinay ny isan'izay nalainay. Anisan'ny mampisongadina ny commune mpitatafika koa manko ny fandraisana mariage. Raha samy commune manodidina na mpitatafika eto a laharana voalohany zay amisy amin'ny olona tonga manao mariage eto amin'ny manodidina. Ny asa mandeha zany dia ohatrany hoe ry zareo
vidy tanimbary dia efa mieritreritra hoe hanotitra tanimbary satria moa efa nisy an'ilay pudé iny iny ny tena zava-dehibe koa tamin'ny heritaona la plan d'urbanisme détaillé izay nofiniavin'ny gouvernementa zany dia manana décret mihitsy iny a dia misy olona zany vidy tanimbary dia voafantatra hoe tsy maintsy hanotitra mety amin'ny ity 2019 ity dia ireny zany tonga dia angalan'ny commune hoe avance surpaiement an'ilay remblé zany mba hahafahana iodina dia atreto aloha zany a mahatoky a lay fitantanana lay olona ary mazava ho azy mahazo kitansa moa zany rehetra zany a dia manampy ny odiny amin'ny commune nisy ny fifidianana teo any zavatra tsikaritra aloha voalandeha ny fifidianana sy ny propagandy any dia tonga dia nalaina ny olona aloha nandohan'la etra zay tonga dia hitanay tsy fantatra navariana amin'ny fifidianana na tsy nyvaky lotsiny tamin'la etra fa voananomboka mihitsy ny propagandy tonga dia nihemitra be ny isan'ny olona nandoha etra zany ty taona sivy amby folo soa arivo ity dia mipetraka ihany la tsitratra teo aloha dia ny hoe ny fahaleovantena ara-bola iny zany vina apetraka fa ny commune iny ny vina amin'ity a dia ny anitatra ny brao ny commune ampitatafika aloha amin'ny alalan'ny impôt foncier sur le propriété bâti zany hoe ny vola azo amin'ny etra zany ny vina koa amin'ity taona ity a dia anangana terrain de basket sy pentanque zany ny commune ampitatafika dia ny vina amin'ity taona ity a raha vao mahita volany komena petatafika dia anampy kibotana koa zay satria ny filôzofia anay zany eto amin'ny komena petatafika dia izay a tsy manaiky zany a ny sarety a taritin'olombelona raha miankina avaty amin'ny komena zany zay tsy misy nitsony zay fa ny privé moa tsy azo ny asakanana amin'iny dia zay ny antony hoe mety amin'ity volany ity any raha ohatra ka mety ny fiaraha-miasa amin'ny tsy miankina dia hividy kibotana koa zay amin'ity volany ity a entinay a anatsarana ny resaka fahadiovana eto amin'ny commune fitatafika.